ny andro farany, feo ny andro farany, feo ny andro farany, feo ny andro farany. Mbola tsy lasa ny andro fahagagana. Jesosy Kristy tsy miova omaly anio ary mandrakizay. Mbola afaka nasitrana anao Jesosy Kristy, mbola afaka nome vaholanao anao izy. Keo afaka mitoko siga hijangjangana tro ary zavatra maro samihafa be ianao. Afaka miaraka amin'ny afon'Andriamanitra entry ny marary rehetra sy ny demoniaka ary ny voafaritry ny fahazaran-davitra. Izao no voasoratra ny tenin'Andriamanitra, izay zavatra tsy hain'olona hain'Andriamanitra. Lioka toko fahavalambefolo andimy fafito amby roapolo. Fantaro fa Jesosy tsy miova. Araha izao fandarana zao isaka ny amin'ny ora tahaka soratsika n'Andriamanitra lehibe indray ty fotoanandroany ty mbola ahafahantsika indray mifampahery amin'ny alalan'ny soratra masina ary mankasitraka indrindra miarabanao zay manaraka zao fandarana zao tsy tapaka. Miarabanao koa vao sambany nahita zao fandarana zao kisendra ozinao hoe kisendrasendra amin'ny tena marina tsy kisendrasendra fa fotoanan'Andriamanitra misy sabatra tian'Andriamanitra amboarina aminao ary ny tena marina ianao mihitsy anisan'le olona voafidin'i Jesosy. Dia alohany toritsika amin'ny tenin'Andriamanitra dia andetsika ivavaka satria sy tenin'Andriamanitra dia tsy amikerina mimpatanjahany fa mifanahy koa atsika dia nofo tsy mavita tena fa ny fanan'Andriamanitra ihany no manao ny zavatra rehetra. Vavaka atsika amin'ny anara mahery Jesosy Kristy. Mankasitraka indrindra tompony amin'izao fotoana zao raha mbola fahanay indray mitory ny teninao manambara ny fahatsaranao manambara ny fahalehibiazanao fa ianao ny Andriamanitra lehibe sy avo indrindra ary tsy miova. Tompo fantatro fa hitena mivoaka ny Tomasiny ianao hitena amin'ny tsirairay avy ianao ary asa ianao fanahy masina dia tsy misy masakana amin'ity toeran'ity amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Alleluia, amen. Avy hatrany atsika dia jery ny tenin'Andriamanitra satria ny tenin'Andriamanitra dia mitondra aina, ny tenin'Andriamanitra dia mitondra fampahirezana, tenin'Andriamanitra dia mitondra fanambina, fahagagana ary manova ny fiainako sy ny fiainanao. Atsika dia tsy mivola ary tsy miala ao amin'ny Baiboly zany. Aty amin'ny testamenta taloha no akatsika fampahirezana mpanjaka faharoa toko 5 manomboka amin'ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo ivakitsika amin'ny anara maherin'ny Jesosy Kristy. Ahitantsika ny tantaran'ny lehilahy anankiray namana boka ny anaran'i Jesosy. Ary namana komandiny miaramila ny mpanjakany Siria dia olona lehibe teo anatrehan'ny tompony sady nanakaja satria izy dia namonjeny Jehova any Siria ary lehilahy mahery izy nefa kosa boka. Ary ny Sirianina nivoaka nanao antokony ka nitondra ny zazakely anankiray babo avy tany amin'ny tany Israely ary nanompo ny vadiny namana io. Ary hoe tamin'ny tompo vaviny aingany ka mba ho ao amin'ny mpaminany zay any Samaria ny tompoko dia asitra anazy amin'ny abokany izy. Misy tantaran'ny lehilahy anankiray Sirianina tsy iza fa namana. Iza moa namana? Namana dia lehilahy nanakaja ary nanana izy azy commandant des militaires, commande miaramila ny Siria. Izy dia nanana ny zavatra rehetra, izy dia nanakaja, nanambola, nanana zay rehetra nananany. Kanefa inona nampiavaka an'ity lehilahy ty boka? Zanabokana zany tsy efa nafenana ary tao anatin'ny henatra, tao anatin'ny horohoro izy nandritra ny fotoana maro, nandritra ny androm-piainany. Indray mandeha amin'izay dia nisy vehivavy Israelita satria tratra babo nivoaka ny Israely nientina tany Siria ary le tovavy dia niasa tao an-trano namana nikarakara nanampy ny vadiny.
rehefa nahita le abokana de gaga le vehivavy le tanora zazavavy hoe ahoana ny tompoko misy an'izao zavatra zao angatsy eny ny tompoko tsy fantatra ny tompoko izy tsy fantatra ny namana komandiny miaramila lehibe fa any Samaria misy mpamina ny Jehova any Samaria misy mpamina n'Andriamanitra zay tena ampiasain'Andriamanitra omban'Andriamanitra amin'ny famantarana sy fahagagana ozy izay mbola tsy fantatra anay mihitsy momba izany Samaria zany fa mandeha anany teneny ny tompoko izy tamin'ilay tompovavy hoe mba andeha ho any Samaria rehefa andresana mangingena moramora tamin'ilay tompony le commandant de nanetry zeny izy nanaiky andeha ho any amin'ny tanin'ny Israely de nanamboatra ny diany de lasa niaraka tamin'ny tovolahy anankiray rehefa teny andalany rehefa nikaikaiky de namoaka teny mpaminany Elisa mandihana mandro impito misitrika impito amin'ny Jordan dia ho sitrana raha lehilahy de niverina izy ireo asaiky tsy anao moa namana fa nandresy lahatra ny tovolahy zay niaraka taminazy de nisitrika impito amin'ny Jordan dia sitrana de azavaitsika misy zavatra tian'Andriamanitra ambara ny am'izay zavatra zay be dehibe moa zavatra tian'Andriamanitra ambara fa fofoy ihany no ambarako aminao androany amin'ny anaran'i Jesosy inamana boka le vehivavy Israelita tao Siry inamana boka eto de tamindindony ny abokana moa tamin'ny andron'ny Israely de aretina famonjona olona voaozona raha voaboka ny olona de atoka monina mihitsy tena hoe tsy mba niara-monina tamin'olona zany ny abokana zany tamindindony fahotana tantarany taranaky Adama sy Eva iza le vehivavy kely Israelita zay miteny tamin'le olona anankiray boka hoe tsy fantatra na renga lazana ny Samaria fa misy mpaminany Jehova asitra iza aloha le mpaminany tao ny Israely zao nambara amin'ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny John toko fahefatra manomboka amin'ny 5:20 ka hatramin'ny 4:20 amin'ny anaran'i Jesosy hoy raha vehivavy tamany fantatro avy ny Mesia ilay atao hoe Kristy ka rehefa tonga izy dia ambarana amintsika ny zavatra rehetra hoy Jesosy taminy izaho zay miresaka aminao noho izy Jesosy tamin'ny fotoana io tao Samaria niresaka tamin'ny vehivavy Samaritana hoe izy mpaminany Jehova ary Mesia Kristy izy Andriamanitra izy hoe rehefa tonga zany olona zany de ambarana amintsika na zavatra ho avy na zavatra efa lasa anasitrana ny marara nafaka ny olona rehetra izy ihany hoy Jesosy zany izy io le tamindindony mpaminany Elisa zay nipetraka tao Samaria Elisa zany de tamindindony Jesosy Kristy tandindony Mesia hoe mandehana ny Israely any amin'ny Samaria any misy ny fanasitana le tandindony io Jesosy io faminanina be zavatra izy ary le zazavavy kely nanaitra n'le olona boka mpahotana le olona tao anatin'ny fahotana tsy iza zany fa ny fanan'Andriamanitra zay manaitra ny olona satria ny fanan'ny Jehova ihany no mampieky ny olona amin'ny fahotana ny fanan'ny Jehova ihany mampieky zao tontolo zao amin'ny fahotana de nanaitra le lehilahy boka ka natonga azy taitra de nandeha tany Samaria tsy iza koa io ny fanan'Andriamanitra de miasa anatin'ny mpanompon'Andriamanitra vehivavy anankiray ny asany nanaitra n'ilay boka tonga tany Samaria amin'izao fotoana zao azy eritreretinao mihitsy zaho nitehiteny eto amin'ity toerana ity azy eritreretinao anao kisendrasendra melona amin'ny telenao azy eritreretinao fa zaho sy anao no kisendrasendra ny fagnatitava mahita sady miaino zao fa eritrereto hoe Andriamanitra miteny aminao zao sy zaho n'Andriamanitra ary laviko zany nofo mandratahaka anao kanefa Andriamanitra rehefa hiasa mampiasa ny mpanompona tahaka nampiasa amin'ity vehivavy Israelita ty rehefa tonga tany Samaria le lehilahy boka de sitrana izy satria namoaka teny ny haino le tenin'Andriamanitra sitrana izy androany miteny aminao Jesosy androany mitady anao Jesosy Kristy androany te hanao zavatra lehibe amin'ny fiainanao Jesosy iza moa Jesosy zay toriko aminao izy le Andriamanitra fitiavana tonga nofo ambarany filazan'ny tsara ny John toko 1:5-12
izy le teny tonga nofo, Andriamanitra tonga nofo, le Andriamanitra efa ela efa nisy hatramin'izay. Ozy ny olona hoe mbola tsy nohariana ozy Abrahama. Ozy ny olona tamin'ny andron'i Jesosy hoe enao ve lehibe noho ny razanay i Abrahama? Ozy Jesosy hoe mbola tsy nitorotorony i Abrahama, efa izy aho, efa nisy hatramin'ny ela Andriamanitra, fa izy Andriamanitra ny fanahy. Ahoana ahafahany hoe andeha hitondra ampahery hanome fitaratra atsika, andeha hamonjy atsika? Tsy maintsy nakanofo izy, nakanofo tamin'ny Marie Virgine izy, le ambarany Lioka toko voalohany 7 anoany izay, le nambarany Anjely Gabriel, ary ny anarany ozy dia ataonao hoe Jesosy. Ahoana ozy ny Marie no atanteraka an'izany? Tsy mahalalahy aho, fa ny fanahin Jehovah izanaloko anao, hidina aminao le fa Andriamanitra fanahy, ka hitoetrazy anao, ary ny anarany ataonao hoe Jesosy Kristy. Jesosy Kristy le toriko aminao eto amin'ity toerana ity. Jesosy Kristy le nombona tamin'ny hazo fijaliana. Jesosy Kristy le maty dia nalevina ary nitsangana tamin'ny andro fahatelo. Jesosy Kristy le velona mandrakizay. Jesosy Kristy le tsy miova omaly anio ary mandrakizay. Jesosy Kristy le nandatsaka ny rano ho fanavotana antsika. Saika diona amin'ny ravoko ny zavatra rehetra, nizaniza mpanota, nizaniza ny ratsy, nizaniza tsy mety, ary tsy nisy olona tsy nanota teto ambony tany. Tsy misy olona afikilazy hoe zaho tsy nanoto, samby tao anatin'ny fahotana. Hoy tena Andriamanitra hoe tsy tonga iantso ny marina fa ny mpanota mba hibebaka, ary zay manatonahy hoe tsy mba ho lavoko. Ny olona mety manilikilika anao, ny olona mety manao tsinitsinina anao, ny olona mety hoe manondrotondro anao, io tena maro. Jesosy zay toriko aminao eto, le Andriamanitra fitiavana, tsy agnilikilika anao izy, mitady anao izy, te hanova ny fiainanao tahaka nanovany an'le namana boka, de lasa hodi-jaza kely, lasa nofo vaovao, lasa hoditra vaovao, lasa fiainam-baovao, ary niely tamin'izany faritra zany hoe le namana boke, le namana commandant, lasa bogosy be, lasa tsara tarehy be, lasa ohatra ny hodi-jaza nanjavona ny abokany. De tahaka an'izany koa tian'Andriamanitra atao aminao. Enao mety ozinao hoe tsy tafavoaka ny fiainako zao, ny olona manao an'izao, ny vadiko manao tsinitsinina, ny fianakaviako manao tsinitsinina, ny asako tsy mandeha. Raisy Jesosy Kristy le mpamina nytao Samaria, izy le Andriamanitra ary ministera 5 de hita tao anatin'ny Jesosy, sady apôstôly koa izy. Mitady anao Jesosy Kristy, mitady anao, te hanova ny fiainanao izy, te hanatsara anao izy, te hanasitrana anao izy, ary zavy tadiavina aminao voalohany hamonjena ny fananao, te hamonjy fananao Jesosy, te hanoratra ny anaranao amin'ny boky ny fiainana izy. Te anao Jesosy, fotoana mety zao. Jereva nge toeran'ity lehilahy ty, na de commandant, na de nanany maizy azy, na ndraiky le teny jazakely, misy tena Andriamanitra zay manety tena no asantatra. Aza anisan'izay miavonao, aza anisan'izay manome tsininy afo. Tsy fotoana hitsaratsarana zao raha lasana bala, tsy fotoana anondrotondrona olona zao, satria Andriamanitra zay tompoko sy tomponao, Andriamanitra zay toriko aminao eto Andriamanitra fitiavana izy. Toy izao mitiavana Andriamanitra izao tontolo zao, nomeny zany lalatokana mba tsy ho very zay rehetra mino azy. Tonga izy atsika tao anatin'ny faratsina, atsika nanota tananaky Adama, kanefa nidina izy nanetry tena namonjy sasy anao. Aza mitsara ny rahalanao, aza mitsara ny anabavinao, fa ny anjara atsika zao fotoana fiomana, fotoana fanadiovana ny fo, fotoana fanadiovana fitafim-pananao, fotoana fanomanana hitsena ny fiavian'i Jesosy Kristy. Ho avy Jesosy Kristy le nitsangana tamin'ny andro fahatelo, ho avy le velona mandrakizay, iseho amin'ny kery, ary rehefa iseho amin'ny kery izy, tsy zanak'ondrotsony izy amin'izay fotoana izay, fa liona ny Joda, liona avy amin'ny fahatezerana izy, satria zay rehetra tsy nankatoa azy, zay rehetra tsy niankoky eo anaty, zay rehetra tsy nanaiky azy, iseho amin'ny mahaliona azy izy eny amin'ny raha olanitra. Ary amin'izay fotoana izay hiakatra ny fanahy masina, hiakatra koa le ranon' Jesosy Kristy, tsisy famindram-potsony amin'ity tany. Kanefa amin'izao fotoana izao mbola misy famindram-po, satria mbola eto ny ranon' Jesosy, mbola mikorina amin'ity toerana, mbola mikorina amin'ity tany ty ny ranon' Jesosy, satria teto amin'ny tany nandatsahany ranon' Jesosy. Mbola velona mandrakizay ny ranon' Jesosy, mbola afaka nadio anao, mbola afaka namboatra anao, mbola afaka nafaka anao, azy mamoy fo.
misy Andriamanitra. Le Andriamanitra mpanao vaga marary venao ho sitan'i Jesosy ianao. Manana olana venao vahan Jesosy ny olanao. Misy avitrinao manatona azy. Ozy loa ahoana fanatonako azy nefa izy ange tsy hitako. Izy tsy fantako. Romanina 12:10. Amin'ny fony enona azahoana famonjena ary amin'ny vava no anekena. Mino fa izy tonga nofo nateraky Maria Virgin nefa tsy zanaky Maria fa zanak'Andriamanitra. Ary mino ianao voozona teo ambony hazo fijaliana izy no fantsina tamin'ny hazo fijaliana vokatra ny fahotako sy ny fahotanao. Amino ianao ny rany mbola velona mandrakandroanana dio ny fahotanao. Ary mino ianao tsy ao ampasana tsony izy ary tsy ao izy fa nitsangana izy tamin'ny andro fahatelo any an-danitra velona mandrakizay ary mbola ho avy hitsara ny velona sy ny maty. Mino an'izany ianao, zany ny famonjena. Fanekenan'i Jesosy Kristy ny famonjena. Fanekenan'i Jesosy Kristy zany ny famonjena. Araka ny Jean 14:6 zany lalana sy fahamarinao Jesosy. Tsy misy olona ankana amiray raha tsy amin'ny alalako. Mila miankoka eo anatrehan'i Kristy. Mila miankoka eo anatrehan'ilay mpanjaka ny mpanjaka. Andraisana famonjena. Tsy tonga iantsony marina izy. Tsy olona marina mitadiavy ny ankoka aminy. Fa ny olona manaiky fa mpanota ratsy tsy mendrika. Mino a Jesosy fa tonga taty amin'ny tany ianao hamonjy ahy. Mino a Jesosy fa maty teo ambony hazo fijaliana anao hamonjena hanafana anahy. Tia Jesosy manaiky anao vonjeo aho. Raisinao ny famonjena. Diovina amin'ny raha. Ary mila tezaina anaty fiangonana ianao. Tady fiangonana zay mahafapo anao. Ahafahanao hitezana anao. Ny tenin'Andriamanitra. Saky ny tenin'Andriamanitra le sakafo le mana mila hoanina andro aman'alina. Vonina ianao andray an'i Jesosy. Avereno zao vavaka zao. Azy mijery hoe zange ratsy. Enao mitsy ny tadiavy. Tia hanovany fiainanao. Enao mahatsapa fa ratsy zany izy. Avereno zao vavaka ataoko zao. De ivavaka anao amin'ny alalan'ny écran rehefa avy eo. De afaka mikasika amin'ny tanako anao rehefa avy eo. Fa tsy zany manasitrana. Fa Kristy zay ato anatiko. Anasitrana anao. Avereno zao vavaka zao. Jesosy eo. Avereno zay. Mamindrafo amiko. Mamelany heloko. Mino a Jesosy eo. Efa maty ho ahy ianao. Mino a Jesosy eo. Nitsangana tamin'ny maty ianao. Mino a Jesosy eo. Velona mandrakizay ianao. Mamindrafo amiko. Diovy amin'ny ranao aho. Raisiko ianao Jesosy. Ho tompo. Mpamonjy ny fiainako manokana. Sorato amin'ny boky ny fiainanao. Ny anarako. Saotra Jesosy. Voavela ny heloko. Zao fotoana zao. Nanaiky tamin'ny vavanao ary nino tamin'ny fonanao. Voavela ny helokao. Ary ny anaranao voasoratra ny andra. Tsy vitan'izay ihany. Nanao inscription ianao. Fa mila mandeha an-tsekoly. Ny zaza tsy vitany mandoa droit d'entrée ihany de fa élève izy. Fa mandoa droit d'entrée mba ahafahany hiditra ao amin'ny salle de classe misy anazy mba ahafahany anarany voasoratra anatin'ny registre d'appel. Rehefa manao appel am'izay le messier na maîtresse hita ataony anarany satria nandoa droit d'entrée izy. Tahaka an'izany koa nataonao sao. Hoe voasoratra ny anaranao fa anao mila teizaina anaty fiangonana. Raha ohatra tsisy fiangonana afaka hitaizanao, mandray anao izay. Ny toerany de fa hitanao ao amin'ny Église Rema de Madagascar Ambohijafy avaratra eo amin'ny tsena moto na club moto misy station Shell vaovao io. De misy lalan-kely mitsofoka fotsiny anao de fa tsisy tsy malala izany fiangonantsika zany Église Rema de Madagascar. Raha ohatra koa fa manana fiangonana mitaizanao ianao, fantatranao tsara fa mitaizanao amin'ny tenin'Andriamanitra, ary tsapanao fa nanova ny fiainanao, miorena tsara. Aza miady amin'ny mpanompon'Andriamanitra, aza miady amin'ny pasteranao. Miraisa fo, mamela heloko, aza mifanometsiny zany izy. Miorena. Satria tsy fiangonana ny famonjena, fa Jesosy ny famonjena. Raha voa azonao Jesosy, iza Jesosy, tenin'Andriamanitra. Miaina anatin'ny tenin'Andriamanitra tsara ianao. Iaonantsika eny amin'ny ranolanitra. Tianao Jesosy Kristy. Voninahitro an'Andriamanitra. Ivavaka ho anao raha marary ianao. Misy problème. Raha mino anao, de ho hitanao ny voninahitran'Andriamanitra. Afaka mikasika amin'ny tanako amin'ny écran. Tsy inona moa za
mpanompokeliny Jesosy fa fantatro araka amin'ny tenin'Andriamanitra hoe zay mino ahy ny asa ataoko no ataony koa afaka ivavako ny marary tononoko ny fanafahana ho anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tononoko ny fanasitranana tononoko ny vahaolana amin'ny anaran'i Jesosy ny minna problème ny minna retina zay nampahory anao hatramin'izay mitsahatra amin'ny anara mahery Jesosy Kristy ilay zanak'Andriamanitra velona avy any Nazareta sitrany anao valolana anao mitsahatra ny fisentonao amin'ny anaran'i Jesosy amen. Tainy tompo a dia misy fijorona vavolombelona moa hitantsika reny a misy vavako ny marary a tsy vitan'ny famonjena ihany fa nofisika koa mba mila vonjena zay dia mivavako ny marary a mivavako ny voafatotra nininy zavatra mitranga dia misy fotoana moa rapitso lahady a fotoana maraina sy hariva dia misy fotoana dehibe a ary arahantsika ny amin'ny mpanompon'Andriamanitra zay benikalinga rapitso a dia afaka tonga ianao a misy fanafahanao a misy fanasitrananao a misy ten'Andriamanitra ny voa no amantarana ny azo ny amantaranao ny mpanompon'Andriamanitra anankiray dia ny voa zavatra hita eo aminy tsy fenonao ny feon'olona ianina zao fa ny voa manao an'olona anankiray zay ny amantaranao anazy tianao Jesosy any tain'Andriamanitra daholo amin'ny ora manaraka tahaka an'izao tainy Jesosy tompoko. Au lieu de toucher Jésus, tu as beaucoup prié. Tu as gêné. Tu as fait tout. Mais ce soir, j'aimerais que tu touches Jésus. Jésus a dit à Pierre et aux autres, quelqu'un m'a touché. Pourquoi? Il a senti une force qui s'est retirée de lui. Il a senti. La femme est tremblante. Jésus se tourne maintenant. Il se tourne. Laisse-moi te dire. Jésus va faire demi-tour à cause de toi. Aujourd'hui, Jésus, tu ne seras pas derrière lui. Tu vas maintenant te montrer sa face. La plupart des gens qui viennent à l'église, ils demandent toujours la main de Dieu. Dieu donne-moi. Dieu donne-moi. Dieu donne-moi. Mais ce soir, je veux que tu vois la face de Dieu. Les gens beaucoup demandent à Dieu. Je veux voir ta main, je veux voir ta main. C'est bien. Mais il faut chercher la face de Dieu. Or, quand on veut chercher la face de Dieu, c'est dans la sanctification. Parce que sans la sanctification, on ne verra pas la face de Dieu. Combien de fois tu as demandé le mariage? Mais ce soir, je veux que tu cherches la face. Pour voir sa face, il faut abandonner le péché. Il faut être dans la sanctification. Dans la crainte de Dieu, je verrai sa face. Vous savez, ce qui avait causé la maladie à cette femme, c'est le péché. Le péché rend impur. Et là où il y a le péché, il y a les maladies. Le psaume 103, le verset 3 dit: c'est Dieu qui pardonne tous les péchés et qui guérit de toutes les maladies. Jacques chapitre 5, de 13 à 6, il dit:
confessez les péchés les uns les autres afin que vous soyez guéris. Il ajoute, il dit, et si quelqu'un parmi vous est malade, qu'il appelle les anciens de l'église, les anciens vont prier pour lui, et aussi le Wendredouille. S'il a commis quelques péchés, il lui sera pardonné. Donc la plupart des maladies, ce sont les conséquences du péché. Mais je sais, il y a quelqu'un qui était sur la croix et il a dit, Père, pardonne-leur car ils ne savent pas ce qu'ils font. Donc avant même qu'il soit né, Jésus t'avait déjà pardonné. C'est pourquoi ce soir un miracle va s'opérer pour toi. Une guérison va s'opérer pour toi. Mettons debout. On se met debout. Et maintenant, oui, je sais, il m'a touché et je suis guéri. Oh, il m'a touché. Oh, il m'a touché. C'est passé et maintenant, oui, je sais, il m'a touché et je suis guéri. Je croyais être blessé. J'ai senti qu'il voulait me toucher et il m'a touché, il m'a touché. Quelle joie remplit mon amour. Je sais passer et maintenant, oui, je sais, il m'a touché et je suis guéri. Oh, alléluia, oh, alléluia. Et maintenant
Efa ela be ny sisitra hoe rehefa mipo zany asitra igny zao feo ny andro farany feo ny andro farany feo ny andro farany mbola tsy lasa ny andro mifahagagana Jesosy Kristy tsy miova omaly anio ary mandrakizay